Samanana ny fandaharam-potoana ny tsirairay rehefa andro ny Noel toy izao. Fa ny ankamaroan'ny olona moa dia manana ny fandaharam-potoana miaraka amin'ny fianakaviana. Eo amin'ny resaka fanomanana dia nambaran'ireo olona izay sendra nay fa misy fiatraikany amin'ny fanomanana ny fetin'ny Noel ny fiobohana nandritry ny valanaretina COVID-19. Jemima Radaniela sy Mamra Samoely. Ny enany amin'ny atsasany ary tonga hatrany amin'ny apatelony mihitsy ny fandaniana amin'ny fiatrehana ny fetin'ny Noely 2020 tamin'ity taona ity raha nambaran'ireo renim-pianakaviana sy iray mpianakaviana sendranay. Nisy fiatraikany eo amin'ny fiainana ao an-tokantrano indrindra fa ny fidiram-bola, ny fotoana fibonana lavabe tao anatin'ny ady mangotraka ny valanaretina coronavirus. Tsy de hoe misy hoe de masahana be na hoe ana fa antonontonony eo ihany. 24 arivo amin'ny sasakaly lany am-piangonana, 25 de ao an-trano miara-mikorana. Fa ny manana kely misy fa tsy de hoe mihoatra be loatra fa marika amin'ny krismasy zany de tsy maintsy misy fa ny manana kely sakafo, fitafikelin'ny ankizy ohatra izany. Ampiarina amin'ny tamin'ny herintaona aloha ny amin'ity de tena enjana be, fahatelo ny angano, tena miaina. Marika amin'ny maha krismasy zany de tsy maintsy misy kely ihany fa malifaliana ny ankizy ohatra izany fa tena mafy ny fiainana raha izany. Tsy dia nentina ilay tamin'ny herintaona satria misy an'ilay confinement io de tsy dia nety tsara ny misy aza ireo mieritreritra ny tsy dia hanao fety entina hiatrehana ny volana janoary ho avy iny. Ny fandaharam-potoana aloha izao ilay raha mahita ilay fiainana teo hoe tena sahirana dia somary mitsiditsidy izay aho anatin'ilay hoe fandaniana any loka ary mety hiafiafy satria tamin'ny misy feo mantsy hoe mbola ho avy ny deuxième confinement dia miafiafy mihitsy izany dia ny fety tsy ohatra ny isa taona natao anatin'ny asa ary be ny asa tokony atao tsy vita dia afiafy e nambavaka fotsiny mba hoe izy vary sy loka ao an-trano e zay angambany. Amin'ny akapobeny moa ny fiainana andavanandro efa raha mahita tsy maintsy miasa ihany voaka foana izany nahita na tsy ahita. Eo amin'ny fandaharam-potoana kosa indray dia ny hiaraka hifaly amin'ny fianakaviana ny tena fandaharam-potoana ny olona. Aloha tsy manana fotoana ihany dia any am-piangonana fa ny vady aman-janaka no makany fa za ao anatin'ny tontolo ny sary dia makamaka sary ny asa sary e zay ny fandaharam-potoana. Fa iny izany any vady aman-janaka any na miankina amin'zareo izany. Misy ihany koa ny hamonjy ireo havana any lavitra. Programa izao miaraka amin'ny fianakaviana any Antsirabe any Andray Aman-dreny. Isataona fa mba miona Andray Aman-dreny dia mba any mivavaka. Efa nanomana budget manokana mihitsy ho an'izay. Mbola tsy nanomana fa fa mety be isataona nareo efa makany foana zany isataona zay fa mba makany dia to de fanontaniana direkta amizay raha ohatra ampiarina tamin'ny herintaona zany budget efa homanina dia ahoana ny amin'ity taona ity tsy dia nety no tamin'ny herintaona. Samy manana ny fandaharam-potoana ny araka izany ny rehetra fa dia iraisana ny fiaraha-mikorana amin'ny fianakaviana.